Ifaliana indray ry hava-malala no tafahoana aminao amin'izao fiarahantsika mianatra izao. 10 androm-bavaka hahazoana hery. Mahita sy mikarakara ireo adinon'ny fiarahamonina. Zay ny lohateny androany. Mialohan'ny andiniantsika izany dia andeha isika ihany hivavaka isika. Misaotra Ray Masino fa nomena ho anay indray ny fotoana androany, mbola iarahanay hianatra ny teninao. Iarahanay manao izao fotoam-bavaka izao. Ary aoka izay ao aorianan'ny fiarahanay mandinika dia hanokana fotoana hivavahana manokana. Hanapa-kevitra ny andeha arak'izany lalana izany. Momba ro mpieno rehetra ary momba ahy manokana izay mampita izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mahita sy mikarakara ireo adinon'ny fiarahamonina. Iza no adinon'ny fiarahamonina? Mety an-tany teny ianao. Iza no eto adinon'ny fiarahamonina? Amin'ny asan'ny apôstôly dia misy tantara ny olona anankiray izay toa adinon'ny fiarahamonina izy io. Amin'ny asa 7, 1:1-10 misy ny tantara. Dia ovakitsika kely ilay dalateny dia ahafahanao mijery izay zavatra misy izay. Ary Petera sy Jaona niakatra tao an-kianjan'ny tempolo tamin'ny ora 7 fotoam-pivavahana amin'ny 3 zany. Ary nisy nitondra lehilahy nalemy tongotra hatrany an-kibon-dreniny izay napetraka isan'andro teo alohan'ny vavahadin'ny tempolo, ilay atao hoe tsara endrika, mba hangataka fiantrana amin'izay niditra eo amin'ny kianjan'ny tempolo. Eo zany zao no hitantsika ilay adinon'ny fiarahamonina. Lehilahy anankiray naharary hatrany an-kibon-dreniny. Ary dia ataon'ny olona mipetraka eny amin'ny toerana izay be mpandalo mba hangataka. Eto dia amin'ny varavaran'ny tempolo no misy azy. Eo amin'ilay vavahady atao hoe tsara endrika. Ary nanona hita amin'ny Petera izy sy Jaona efa hiditra an-kianjan'ny tempolo dia nangataka mba homeny fiantrana. Zay moa no antom-pisiany eo, hangataka. 4 Ary Petera sy Jaona nibanjina azy ka nanao hoe mijery anay. Dia nibanjina azy roalahy izy fa nanantena azo zavatra taminy. Mazava loatra izany. Iza ny mpangataka angatahanao ka ho tenenanao tsy hitotika aminao ary hanantena zavatra. Fa izao ny valiteny nataon'i Petera sy Jaona. Tsy manana na volamena na volafotsy aho, fa izay ananako no omeko anao. Misy toe-tsaina tokony ananantsika eto ry hava-malala. Andriamanitra eo amin'ny fiarahany amintsika dia tsy mangataka izay tsy ananantsika. Fa izay ananantsika no iriny ampiasaintsika iarahantsika miara-miasa aminy. Iarahantsika manatanteraka ny sitrapony. Mazana isika no mitady zavatra hafa. Fa Andriamanitra dia mazava ny teniny. Izay ananako no omeko anao. Fa satria Petera manana ny finoana Jesosy Kristy avy any Nazareta, dia hoy izy amin'ny anaran'i Kristy Jesosy Kristy avy any Nazareta mitsangatsangana. Ary noraisiny tamin'ny tanany ankavanana raha-lehilahy. Ka natsangana dia natanjaka niaraka tamin'izay izy. Izay lay hery ny fanahy niasa tao aminy. Mivavaha mba hanananao izany hery izany. Fa tazomy ny toe-tsaina nananan'ny apôstôly. Ny anananao ihany no azonao ampiasaina iarahanao amin'Andriamanitra. Fa izay anananao dia ampiasao amin'ny finoana fa azon'Andriamanitra atao ny manova izany ho zava-dehibe rehefa ampiasainao miaraka amin'Andriamanitra. Hoy ny fanambarana ao amin'ny boky anankiray atao Torolalana ho an'ny fahaiza-matantana. Ny fihetsika feno alemem-panahy tsirairay izay atao amin'ireo amin'ny anaran'i Kristy, amin'ireo sahirana zany, dia ekeny toy ny atao aminy mihitsy, satria ampitoviany amin'ny tombontsoan'olombelona mijaly ny tombontsoany. Ary nakininy tamin'ny fiangonana ny asa fanompoana an'i Kristy Jesosy amin'ny alalan'ny fanampiana sy ny fitahiana ireo izay mila izany. Ao amin'ny Mateo 5:20, Jesosy rehefa milaza ny amin'ny fiaviany
dia milaza fa angony ny firenena rehetra ary anavaka eo amin'ny akavana ny ondry izy ary anavaka eo amin'ny akavia ny osy ary ny osy dia lazainy hoe reo zay tsy mba nikarakara na nijery reo sahirana nanana faharetina nanana olana ka lasa voatery voafonja nanana tsy fahafahana mitafy tsy fahafahana manan-kialofana fa ny aokavanana dia ireo zay lazainy fa ondry ary nataony mendrika ny hiditra ao amin'ny toerana hitondrany vovonjy rehetra ireo dia lazainy fa nikarakara azy na taiza nisy azy ary efa miresaka an'izy ireo izy dia hoy izy hoe nona nomenareo hanina nangetaeta nampisotronareo rano naharary aho nitsaboanareo tsy nanan-kitafy aho nampitafianareo tany amponja novanginareo zay no lazainy dia nanontany reo karazan'olona manao oviny ianao no hitanay ka nataonay an'izany fa namaly Jesosy nanao hoe zay nataonareo tamin'ireo madinika ireo dia nataonareo tamiko koa rehefa malala fihetsika feno alemem-panahy toy izany dia entin'Andriamanitra hitsarana anao eo amin'ny fitantananao zay rehetra efa nomeny anao manao ahoana ny fampiasanao zay efa nomen'Andriamanitra anao tsy miteny Andriamanitra misambora ary na manaova zao amin'ny olona ary mba hahafanao manao zavatra ho an'ny olona anankiray ato tsia fa hoy izy zay ananako no omeko anao ry havana zava-dehibe izany zava-dehibe sy ilaina izany maro reo adin'ny fiarahamonina fa adidinao adidiko adiditsika no mijery azy ireny adidinao adidiko adiditsika no manohana azy ireny ary raha ny azona Petera sy Jona izy dia narany riotra ny olona eo amin'izy 3 lahy teo amin'ny filofana izay atao filofana Solomona katalanjo rehefa hitan'ny olona lay asa nataon'i Petera sy Jona ary nahatazana ilay lehilahy izay voakarakara izy dia mirohitra ny olona manatona toy izany koa rehefa miasa ny fiangonana miasa ny isam-batan'olona ho amin'ireny olona ireny lazaintsika hoe adin'ny fiarahamonina ka hitany ny fiovana amin'ilay olona dia hitodika sy hijery izy ary hirohatra hamantatra ny zavatra misy ino ty fanambarana ity ny fomba fiasa Kristy ihany no hanome fahombazana marina hatrarana ny vahoaka ny fomba fiasa Kristy ihany no hanome fahombiazana marina hatrarana ny vahoaka ny fangaro tamin'ny olona ny mpamonjy toy ny anankiray izay nitady ny asoa azy ireo nasehoany azy ny fankoraham-pony nanompo teo amin'izay nilain'izy ireo izy ka nahazo ny fitokisany ary efa izany dia nibaiko azy izy hoe manaraha ry hava-malala ilaina ny anatonana akaikikaiky ny olona amin'ny fiezahana ataon'ny tena mba hifandray amin'izy ireny hikarakara azy ireny hiasa azy ireny bebe kokoa ny vokatra ho azo raha ena ny fotoana lany amin'ny fitoriteny fa hampitomboana ny fotoana atokana hanaovana asa mivantana eto zany tsy hoe tsy ilaina ny conférence fa ilaina fa bebe kokoa ny vokatra azo raha ena ny fotoana lany amin'ny fitoriteny fa hampitomboana ny fotoana hanaovana asa mivantana tsy maintsy vonjena ny mahatra
karakaraina ny marary, ampaherezina ny malahelo, ny fadiranovana, ampianarina ny kely fahalalana, toronkevitra ny tsy ampy fanandramana. Tokony hitomany miaraka amin'ireo izay mitomany isika, ary mifaly miaraka amin'izay mifaly. Izany manome hery sy lanja ny asa fanambarana ny filazantsara. Hoy isika hoe fanely ny tongotry fanazavana ny lalako ny teninao. Miantso anao ny tenin'Andriamanitra, hijery ireo adininy fiarahamonina, hikarakara hanoana azy ireny. Miantso anao ny tenin'Andriamanitra, hanokana fotoana ho azy ireny. Raha tanterahanao izany dia iray lalana amin'ny fikasan'Andriamanitra ianao. Ary rehefa izay dia hiteny aminao amin'ny teny tsotra izy manao hoe midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Andeha hivavaka isika tanteraka izany teny faran'izany ho anao. Raha eo misaotra satria nomenao anay indray ny teny androany. Miantso anay tsy hanadino ireo rehetra mety ho tsy tazana akory azy. Eto izay koa raha nanadino azy ireo teo amin'ny fiainana. Mifony izahay ny amin'ny tsy fahaizanay mamantatra ny sitraponao. Fa ankehitriny kosa Tompo dia ampianaro sy reseho lahatra izay andeha araka ny lalanao. Momba anay, tantano izahay ary tehirizao anao mandrakariva amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.